Ho anao ty antso ity, ity antso ity. Jesosy ilay fitia no mpanjaka antsika ho doria ô. Mila olona ho tiavina, ianao anie ilay tadiavina. Ka mba raiso izany fony ô, tsy hanenenanao intsony. Ho anao ty antso ity, ity antso ity. Jesosy ilay fitia no mpanjaka antsika ho doria ô. Mila olona ho tiavina, ianao anie ilay tadiavina. Ka mba raiso izany fony ô, tsy hanenenanao intsony. Ianareo mavesatr'entana mila fitsaharana, manantona ho sasany fa tsy misy ho lavina. Ny finoana sy batisa tsy maintsy ho diavina, ka anjarana no sisa ô, ny hafatra efa tafita. Olo maro sesehena reo efa novonjena, ny mponina eto an-tany mba ho tonga any an-danitra any ô. Fifaliana re no ho any, ny ranomaso dia ho fafana, tsy hiantery anefa izany ô, fa safidinao ihany. Ianareo mavesatr'entana mila fitsaharana, manatona ho sasany fa tsy misy ho lavina. Ny finoana sy batisa tsy maintsy ho diavina, anjarana no sisa ô, ny hafatra efa tafita. Ianareo mavesatr'entana mila fitsaharana, manatona ho sasany fa tsy misy ho lavina. Ny finoana sy batisa tsy maintsy ho diavina, anjarana no sisa ô, ny hafatra efa tafita.